Faly miarahaba antsika rehetra vahoakan'i Toamasina. Miarahaba koa an'ireo afaka bac tamin'ity taona ity ary afaka bac izay efa afaka bac teo aloha. Izay université ISFPS Leader, université ny formation anay dia habilité par le Mesupres na ny enseignement supérieur, ary ny bac dia, ary ny diplôme dia reconnu par la fonction publique, na hoe eken'ny fonction publique manomboka amin'ny bac +2, dia ny licence, ary ny master 1 sy ny master 2, zany hoe bac +5. Iza moa zany ISFPS Leader zany? Institut supérieur de formation paramédicale et sciences de la société, efa niorina 12 taona zay niorinany tao Antananarivo, ary efa maromaro misy anay manerana Madagasikara. Raha tsy hiteny fotsiny zay, Antsirabe misy, Toliara misy, Fort Dauphin misy, Ambovombe misy, Majunga misy, ary tonga eto Toamasina izahay. Ary eto daholo ny tolotra mention afaka omenay anareo eto Toamasina. Misy ny mention paramédical na hoe paramed, ahitana ny resaka infirmier na infirmière généraliste, de misy ny sage femme ao koa. No ahitantsika ny mention science de la société, zay ahitana ny mention droit, de ahitana ny droit public sy ny droit privé ao koa ny droit des affaires. Misy ny mention gestion, ahitana ny resaka commerce et marketing, commerce international io de ahitana ny resaka banque et microfinance, resaka finance et comptabilité, resaka management d'entreprise. Misy ny mention transit et douane, raha ohatra ianao te ho lasa transitaire, indrindra fa tia Tamatavy atya, dia satria misy port lehibe ny atya, dia afaka manao transit et douane, te ho lasa douanier de manao transit et douane. Misy koa ny mention communication, zay ahitana ny resaka information, de ao koa ny resaka journalisme. Misy farany resaka informatique, resaka génie logiciel. Reo daholo zany ny mention misy atao amin'ny université ISFPS Leader. Tonga eto Toamasina izahay, misokatra ho anareo eto Toamasina am'izao fahatongavanay zao, vonona izarany traikefa izay. Manana partenaire maromaro any ivelany ary mandefa mpianatra izahay, na amy sehatry ny bourse na amy sehatry ny asa, tahaky ny any France. Afaka manao bénévolat any France ianao raha ohatra ka mahavita resaka paramed aminay. Misy ny any Allemagne, afaka miasa ianao Allemagne, afaka mano fianarana koa. Misy ny any Maurice, misy ny any Australie, misy ny Inde, misy ny Chine, misy ny Japon. Ny azonay tenenina aminareo dia ny toerana ahitanareo anay dia eto Ambolo Madinika ao zany bureau provisoire andraisanay anareo Ambolo Madinika, ao ampitany quincaillerie Zandrikely, ao am'le lycée privé taloha, le Kailo, de izay no ahitananay eto. Ny laharana tarobe azahoananay 038 72 026 10 eto Toamasina, 038 72 026 10. Misokatra midanadana ho anareo zahay, nareo vahoaka ny Toamasina. Ameny tsara mpampianatra, de manana expérience be mihitsy, ary misy mpampianatra avy any ivelany, satria zay andefa mpianatra any ivelany, de mazava ho azy misy ny any Marseille, misy ny a Canada, misy États-Unis sy ireo toerana ao La Réunion sy ireo toerana isan-karazany zay misy ny partenaire anay dia ampianatra ao. Raha ohatra ozy nareo hoe hianatra any Antananarivo indray ianareo, dia afaka mahita anay ao 67 hectares ao nareo vao mandeha 67, de ao Jovena, de lalana any amy commune eo Jovena, tonga de misy ohatra hoe trano ngeza be zay ao ambadika hoe ISFPS Leader, amy troisième étage nahitana anay. Laharana tarobe azahoananay 034 08 746 04, le ao Antananarivo. Raha ohatra kosa ao Tanjombato dia ao Tanjombato, ao amin'ny agence microfinance trano fitaratra, 034 15 670 45. Ny slogan nay de manao hoe "Le leader est toujours le premier". Université chrétienne ny anay fa tsy manavaka finoana na inona, avy aiza ianao na avy aiza. Mampianatra ny zanakao zahay ho taizaina amy resaka finoana. Misy sport koa ao aminay, resaka basket, foot, basket, foot, ary resaka danse. Tena hoe ezanay zany mampifandray ny fivavahana sy ny fianarana, satria izay ny tena zava-dehibe. Tsy ampy fotsiny ianao raha manana diplôme, fa mila tezaina ara-panahy, satria ny fitanjona ny ISFPS Leader de ametraka olona eto am'ity firenena ty. Be dehibe nefa tafita teo concours mpanjakana, be dehibe koa nefa lasa any ivelany, tsy very anjara nareo eto Toamasina. De zay ny fanentananay, tongava, aza misalasala. Ny numéro téléphone eto Toamasina 030 038 72 026 10. Sotra tompoko.